Angano atolotry ny Ao de Madagascar ho anao, Nenehanea nila holatra. Indray andro dia niainga hono Andriamanankasina sy Tongotr'Andriana. Nitady biby masiaka hiadiany ka nankeo amin'ny mpiandry ondry sady nanontany hoe, Aiza no misy biby masiaka sy mahery fa liana ady loatra izay izany? Dia hoy ny mpiandry ondry, Ny lalomena no biby masiaka sy mahery ka iny iadiana. Dia nandeha lalana herinandro izy miandevo ary nony afaka kelikely dia inty taminy lalomena. Biby masiaka tsy azo akaikena. Ka hoy izy tamin'izy roalahy, Inona izato tadiavinareo lereto a? Sendra nampiseho ny heriny tamin'izay ny lalomena ka naka vato lehibe izy dia nikepokepohany ka torotoro tery. Koa raha vao nahita izany izy miandevo dia raiki-tahotra ka naninona hoe, Inay anie isika tsy mba nankaty. Dia matin'ny tahotra teo izy.